Taratasy Masindahy Paoly hoe ty Kristiana t'Efezy ao. Toko e voaloha. Salama. Manoratsa ama'areo olomasin'Andrianagnahare Efezy ato tsy mipotaky Jesoa Kristy raho, izaho Paoly zoton'arofon'Andrianagnahare ho apostoly Jesoa Kristy. Asalama nareo ry longo. Le lonika bey hanintsigne hangatsakatsaky nareo naho le hiomba anareo ty fagnasoavan'Andrianagnahare Raintikagne naho i Jesoa Kristy Andriatompo. Tsy agneferan'Andrianagnahare ty fagnasoa. Andria ty Andrianagnahare, Ray Jesoa Kristy Andriatompontikagne, fa nanipe rano naho nisoa tata antikagne agnarofo i Kristy ao re, nahazoantikagne ty havelogna an-dagnitsagne, fa lalà ty Fagnahy Masigne. Jinobo agnarofo i Kristy ao tikagne, taolo ty namboaragne kila raha, soa te ho masigne naho tsy hanam-pitsikoagne te miatrek' aze. Tea'an tikagneo naho le noriza'e miaolo, le niboaha amy izay te ana'e vata agnarofo i Kristy ao, fa toe izay ty noho ty hasoa fagnahy, soa te hagnandriagnan-tika ty asi'e naho ty falala'e toe naobo aman-tikagne, amy Jesoa Kristy Anake kokoa ao. Ary agnarofo i Kristy ao amy ty lio anio, ty votsoran-tikagne, ezao, agnarofo i Kristy ao, amy ty fagnasoavan'Andrianagnahare toe tsy mete ritsy anio, ty mampalio tahigne aman-kakeo antikagne. Naobon'Andrianagnahare hitepatepa am-piaintikagne ao any ty fagnasoava hahazoantikagne kila hilala naho hihitsy. Nampahafantare antikagne ka ty zoton'arofo'e tsy taka-betsevetse, ente ty laha'e mpagnasoa naho fa nivita'e safiry miaolo halefe aman-jana'ao. Ara le ho lefe ze fotoan'andro zay naho le havory ze kila raha misy, ndra an-tane toy zay, ndra an-dagnitse agne, le sambe ho ambane ty mpifehe raike, ale i Kristy zay. Le agn'arofo ao ka anio ty agnomean'Andrianagnahare Ray ty anjara lovantikagne. Ezao, lova manandrife ty safiri'e mitondra ze kila raha amy ze zoto naho le norizagne miaolo tikagne. Ara izay ty agnandriagna ze voaloha'e nitamà i Kristy ty hasin'Andrianagnahare. Le mbe agn'arofo ao nareo te naharey ty tsara to, talily soa nahavotsots' anareo. Le mbe agn'arofo ao an'irey te niantoke naho nisiam-pamantaragna amy ty tombokalama ty Fagnahy nampitamaegne, le ty Fagnahy Masigne, lovantikagne fiaolohe, hatra ty lefea ty fagnahan'Andrianagnahare vata'antikagne keleia, le amy izay tika hagnandriagne naho hibekobeko ty asi'e. Halaly aman'Andrianagnahare natao i Paoly. Ara le zay anio mahavy ahy ka, hatra ty naharezako ty fiantofa'areo Jesoa Andriatompontikagne naho ty hakokoa'areo ty olo-masign' aby, tsy ho heteke te magnandriagna an'Andrianagnahare eo. Aisa te mihalaly amin'Andrianagnahare raho, le mahatiaro anareo lomognandro. Le lonika niany ty Andrianagnahare Jesoa Kristy Andriatompontikagne, Ray be asigny, hagnomey anareo ty Fagnahy Masigne mampahilala, soa te hanoroa aze anareo naho le hahafohina'areo aze soa. Lonike are hiloven'Andrianagnahare ty am-piai'areo ao, hahafantara'areo ty tamà soa nikanjia anareo, ezao, haharendreha'areo ty habey ty asi'e naho ty lova iharoa'areo amy ty olo-masi'e. Lonike ho ni'areo ty hery fatratse nente'e nagnasoa antikagne miantok' aze. Lonike ho rendre'areo ze hery nahozatse nampiasà agn'arofo i Kristy ao zay, tamy ty nampivagnona aze ho velogne naho nampiambesara aze ankavana'e eo an-dagnits'agne. Amy izay, onigne ty Kristy te mandako kila mpinday, mpandily, mahery, mpanjaka naho ze hene agnaragne hay tognonegne, tsy an-tane toy amy henane zao avao fa amy ze kila raha naho amy ty afara agne ka. Egna anio, sambe nataon'Andrianagnahare ambane fandilia i Kristy eo aby ze kila raha, ary le mandily ze kila raha re, natao'e filoha ty fiangonagne. Afagnova i Kristy ty fiangonagne naho le ie ty entin'Andrianagnahare hamenoagne vata'e ty havelo ze kilakila raha. Toko'e faharoe, nimate naho nivagnombelogne tikagne. Inareo anio te taolo, nimate nanantahigny aman-kakeo. Nilogne naho nioka amy ty lilin-kavelo ty tane toy natoro ty saresaren'Andrianagnahare nareo te tamizay, le nagnorike andriambolisy, filoha hekoheko mandily ampagnivoa ty lagnitse naho ty tane, mahery andrakanane mifanao tsikony amy ty ndaty mpandietse an'Andrianagnahare. Sambe tagnate ty hoe izay iaby ka nitikagneo te taolo, fa nagnorike ty sata raty ty nofotsy, le nanao ty zoto'e tikagne nioka amy ty haratia. Amy ty maha sambe nofotsy antikagne, le sambe fagneva ty hifetsaha ty havigneran'Andrianagnahare manahake ze hene ndaty iaby ka. Fie lako tretre o ndaty ty Andrianagnahare fa bey vata'e ty hakokoa antikagne. Ara ndra te ie nimate amy ty hakeo aman-tahintikagne tikagne, le nampivagnone'e ho velogne agn'arofo i Kristy ao ka. Ary le fagnasoa'e ty nahatrà-drombaka anareo. Aharo amy Kristy tikagne ty nampivagnone'e ho velogne, naho le mbe haharo'e fiambesatsa ama'e ka an-dagnitsy agne. Ezao io, I Jesoa Kristy ty nentin'Andrianagnahare nampiboake ty hasoa arofo aman-tikagne, ary le nonarofo'e hatoro ty taranaka afara toy ka ty fagnasoava'e tsy hay safanegne. Naho ty maregna anio, fagnasoan'Andrianagnahare naho ty fiantofa'areo aze ty mahatrà-drombaka anareo. A tsy laha tama'areo an'izay, fa fahalalan'Andrianagnahare. Ty sata'areo ka aza zao, naho le asoa tsy hisy ndaty hila tsiriry. Egna anio, i Andrianagnahare ty nanao antika, le namboare amy Jesoa Kristy ao antikagneo hanoantika asa soa magneva aze, naho le himonegnantikagne ty soa toe fa nisomontie'e miaolo. Maha ndaty raike ty Jode naho ze hene karazan-kafa ty Kristy. Ako haligno'areo ani re fa nirihia ty Jode nareo karazan-kafa te taolo fa tsy nisavatsy, iareo ro le nisengesenge te manam-pamantaragna amy ty vata iareo fa vita savatsy. Ko haligno'areo ka fa nilavitsy ty Mesia norizan'Andrianagnahare nareo tamy ze ela zay, tsy nahazo nilongo ty Jode fehen'Andrianagnahare Israely ao nareo, Le ninofi'areo aby ty fanitike nisy fampitamana ataon'Andrianagnahare, naho le tsy nanan-kotamaegne naho Andrianagnahare an-tane toy nareo. Soan-draha teo ty lio i Kristy, fa ndra ie nilavitse an'Andrianagnahare nareo te taolo, marine aze agn'arofo i Jesoa Kristy ao nareo henane zao. Ara-toe ia aza ty nagnefa antikagna, izay ty nahavy ty Joda naho ty ndaty karazan-kafa ho raiky, fa nefa'e ze nifagnito. Ty fagnova'e ty nafoe'e ho ente'e mandrotsake ty fankalaigne, tamboho nagnefetse antikagna. Rinotsa i Kristy amy izao ty lily i Mosesy naho ty fandilia'e miharo ze hene falifaly. Zoton'arofo anio ty namitragne ho ndaty raike ty Jode naho ty ndaty karazan-kafa, hifotora ty karaza o ndaty vaovao, naho fa nefa'e. Ale ty hazonajale are ty nampilongoa iareo ndroroe amin'Andrianagnahare naho le ninjare vatan-draike. Izay ty nente'e nandevogne ty fifandrafeagne. Hoe izay ry longo ty niavia i Kristy, ninday talily soa fampilongoagne nareo karazan-kafa, ndaty nilavitse an'Andrianagnahare ama'ay Jode ndaty marine aze. Ale Kristy amy izao ty ententikagne Jode naho ndaty karazan-kafa hiharenen'Andrianagnahare Rae naho fa osihe ty hery ty Fagnahy Masigne raike avao tikagne. A tsy manay izao ry longo hein, tsy ambahiny ka nareo te henane, tsy ndaty mitsifitsifitsy avao fa razan-draike amy ty olo-masigne saveregnan'Andrianagnahare. Nente'e namboatse ty anjomba mioregna amy ty apositoly naho ty mpitoky nareo, naho le ie Kristy ty natao zorom-bato. Agnarofo ao ty oregna naho ionjona ty tragno amboaregne hinjary anjomba bey masigny itoera i Andriatompo. Le agnarofo ao are, amy ty hery ty Fagnahy Masigny, ty samby agnoregnagna anareo hinjare fitoeran'Andrianagnahare. Toko fahatelo. I Paoly irahin'Andrianagnahare ho ty ndaty karazan-kafa. Ie zao ry longo hein, izaho Paoly anio gadra naho ty amy Kristy Jesoa hagnasoa anareo ndaty karazan-kafa. Va'e mba fa nioni'areo avao ty fagnisohan'Andrianagnahare ahy tamy ty nagniraha ahy ama'areo atoy, hilefea ty laha. A nisy fiavin'Andrianagnahare amako any hahapihako ty raha tsy taka-betsevetse toe hinazavako malakilaky taolo. Ho fohi'areo anio naho fa mamaky ty taratasiko toy nareo te akore ty fahaiako ty raha tsy taka-betsevetse miomba i Kristy. A ze raha tsy taka-betsevetse zay anio tsy nampahafantaren'Andrianagnahare ty razagne taolo, tsy manahake ty nagnombarà ty Fanahy Masigne aze henane zao amy ty apositoli'e masigne naho ty mpitoky. A izao ze raha tsy taka-betsevetse zay. Nandrae ty talily soa ty karazan-kafa naho le miharo lova amy ty Jode, le minjare ndaty raike, sambe mitamà raha raike amy Jesoa Kristy ao. Ao ahoa nio nampiboahan'Andrianagnahare ty heri'e naho le noriza'e ho mpinday talily soa. Mone izao raho ndaty fara ty kede amy ty olo-masigne aby, fie ndra izay nimea'e fagnasoagne hagnombara ty hare i Kristy tsy vatse sahegne amy ty ndaty karazan-kafa, naho le hagnalange te akore ty handefean'Andrianagnahare ty raha tsy taka-betsevetse nahaja'e laha tamy izay ama'ao, ie mpamboatse ze kila raha. A raha mamototse amy izao, naho ty asa ty fiangonagna, le sambe ho fanta ty nimpandily naho ty mpifehe taolo an-dagnitse ey iaby ty hilalan'Andrianagnahare tsy vatse onignegne. Toe izay anio ty safirin'Andrianagnahare lahaela lahaela naho le nalefa'e amy Jesoa Kristy Andriatompontikagna ao. Naho ty fiantofantika an'i Kristy, le agn'arofo ao tikagne, naho le tsy misy tahotahotse ty havelontikagne naho fa miharine an'Andrianagnahare. Ara le mihalaly ama'areo raho tsy hilesa naho maharey ty fijaliagne tantezeko ho anareo, fa ho engae'areo an'izy izao. Atalily Paoly ty vavake natao. Izay anio tonga alefako miatreke an'Andrianagnahare raha eo, ie foto ze hene filongoagne, ndra an-dagnitse agne zay, ndra an-tane toy. Egna anio, ihalaliako re hanozagna anareo am-piai'areo ao amy ty hery ty Fagnahy Masigne, fa lako habey ty asy. Le lonike hiaregna am-piai'areo ao ty Kristy amy ty fiantofagna aze, Soa te hioregna'areo naho hamaha'areo ka am-po ty fitea ao. Fa izay ty hanagna'areo hery haharendreke, miharo amy ze kila olo-masigne, ty fohe'e naho ty lava, ty habo'e naho ty halale ty hakokoe Kristy anareo, ale hijehejehe ama'areo ze fitea toe mandako kila fahafantaran-draha zay, naho le ampo ty hafenoan'Andrianagnahare nareo. Lonike hiasa mafy am-piaintikagnao ty Andrianagnahare, Ie toe mandilatse ze kila raha vetsevetsen-tikagne ty hiri'e. A naho mangata-draha ama'e tikagne, le home'e mandako ze angatahen-tikagne. A le lonike are, omba'i Jesoa Kristy ho aze ty asigne amy ty fiangonagnao, anjafe agn'anake. Amen. Toko fahaefatse. Miharoa ho raiky, fa fagnova i Kristy tikagne. A magnosika anareo are raho, izaho Paoly gadra naho ty amy Andriatompo, ezao, ampifanandrifeso amy ty kanjy niazo'areo ty havelo'areo. Ko bey hevegne nareo, ko miroharoha, fa mahalignisa naho mahalefera raha naho le mifankatea. Tano mafe ty fifamehea'areo ho ndaty raike aharo ty Fagnahy Masigne hilamina ty filongoa'areo. Raik' avao anio ty vatagna, raik' avao ka ty fagnahy. Hoe izay ka ty kanjin'Andrianagnahare anareo ho raike raha tamaegne. Andriatompo raik' avao, batisa raik' avao, toe raik' avao anio ty Andrianagnahare, ale Ray ty maro, manjaka amy ty maro, miasa amy ty maro, naho le mitoetse am-piay ty maro ao. F'ie ndra izay, sambe nimeam-pagnasoagne tsikiraike tikagne tsahatsy ty falalà' i Kristy. Zay anio nahavy ty Soratse Masigne hanao i tihoekey, Naho nionjogna ambone agne re, le ninday gadra maro, ary le nagnomey falalàgne ty olombelogno. Ino ty ho nanoagna aze nionjogne naho tsy te ie nizotso an-tane toy ka? O nizotso o anio ro nionjogna ambone ty lagnitse andindigna agne, soa te mahatseke ty tane naho ty lagnitse re. Ara le ie ro nagnory ty ila'e ho apositoly, ty ila'e ho mpitoky, ty ila'e ka ho mpitsey ty talily soa, Ty ila amy izay ho mpiarake ty keleian'Andrianagnahare naho mpagnanatse. Amy izay ty olo-masigne sambe hahavita ty asan'Andrianagnahare ho ente-mamboatse antikagne ho fagnova i Kristy, hatra amy ty lefea ty maha raike antikagne amy ty fiantofagne naho ty fahafantaragne i Anak'Andrianagnaharey, le ho ndaty bey amy izay tikagne hitakatse ty habey Kristy. Amy izay tikagne tsy ho ajaja ka, hahalingaly naho haveve ze fagnanaragne tsy ie, ho fagnahie ty ndaty mahimbagne naho tserehegne hampitsily amy ty lalan-kafa. F'ie naho ambaran-tikagne am-pitea longo ty maregne, le hinday mionjogne lomognandro amy ty kila raha tikagne hamonje ty loha ty vatagne, le i Kristy. Ie anio ty mampiharo naho maharaike ty vatan-tikagne aby. Maro aza ty fisandria o vatagneo, f'ie naho fa sambe aharo ty ozatse, vaho sambe manao ty asa amy izay le hitombo agnate ty fifankateagne. Havelombao soa miharo amy Kristy. A izao are ty rehafeko naho ambarako anareo amy Andriatompo ao, ko magnorike ty havelo ty ndaty karazan-kafa aria ty fahaian-draha'e tsy vente'e. Nagobotiegne ty vetsevetse iareo naho le morogn'iareo ty havelon'Andrianagnahare, fa mikiteke naho milibetsy ty fo iareo. Foin-tragnon-kegnatse an'iareo naho le mivarigny amy ty hatsizariagna, tsy nahi'e naho tsy manjary fa mifampila fahatane avao. Fa naho inareo re, tsy hoe izay ty nahafantara'areo i Kristy. Ke ndra tsy i Kristy ae ty nire'areo rinehake naho nampianaregna anareo, mifanandrify amy ty maregne miomba i Jesoa. A naho izay are, ko boloboloegne ka ty nihavelo'areo taolo, naho le abolio ty handaty hambo'e koboe ty fitea mena raty mamarigna an-davaka. Le mihavaoza vata'any nareo naho le miovà fandinehan-draha hagnorike ty fanoroa ty Fagnahy Masigne. Misafora handaty vao amy izay nareo, hifanandrify amy ty havelogne mamintagna an'Andrianagnahare, havelogne maregne naho masigne tsy tea raha disodiso. Ako mavande are nareo, fa sambe le mivolagna ty maregne amy ty longo kristiana, fa vatan-draike mifanozagna anitikagneo. Naho boseke nareo, ko mila hakeo, asoa tsy ho tra i androy te tsofotsy ty helo'areo. Ko miampagnasitra ty andriambolisy. Ze nangalatse ko mangalatse ka, fa ndra kitra ere mimane asam-bata, soa te hanagna'e ho zaraegne amy ze tsy managne. Asoa tsy hisy reha-draty ho rey ama'areo, fa naho toe hirehak' avao nareo, mirehafa raha soa hanozagne naho hagnasoa ze maharey anareo. Ko atao koahe ty hahavignitsy ty Fagnahy Masigne nagnisian'Andrianagnahare tombokalama anareo, hitolia'areo matsatsaka amy ty andro famotsoran'Andrianagnahare. A ko miorognorogne nareo, ko helofegne, ko boseke, ko masiake, ko magnompa, le sintaho'areo aby kila raha haratiagne. Ara mifankahaia soa nareo, managna fo trentragna, sambe miefà, Manahake ty efan'Andrianagnahary ama'areo agnarofo i Kristy ao ka. Toko fahadimy. Mitsikombe an'Andrianagnahary nareo fanake tea. Mifankatea ka nareo, manahake ty nitea i Kristy antikagne naho le nanolora'e ty arofo'e hatao sorogne amin'Andrianagnahary, sorogne nimagnitse nandrifondrifogno. Fa naho ty talia raty amy ze hatsizarian-draty miharo fitea mena hoe izao, asoa tsy ho reiegnoegno amy ty havelo'areo, fa raha tsy fagneva ty olo-masigne zao. Asoa nareo tsy hitera ondaty, tsy hinehaneha naho hitrekotreko, fa raha tsy magneva aby izao, fa ndra kitra nareo magnandriagnan'Andrianagnahare. Asoa ho hai'areo anio fa ty ndaty raty talia, ty tsy zary, ty tea mena loatsy, magnandriagne ty tsy Andrianagnahare zao, tsy handova ty fanjaka i Kristy naho i Andrianagnahare. Asoa are tsy harobo ondaty amy ze vorobande nareo, fa toe ty raha manao hoe zao ty nitarike ty havigneran'Andrianagnahare amy ze te handrambagna aze. Ako miharo komity amy ty ndaty hoe izao nareo. Taolo any nareo na iegny, fe amy henane zao mazava nareo fa miharo amy Andriatompo. Araento amy ty mahana ty zavanareo ty havelo'areo. Fa ty zavany io minday kila hasoa fagnahy, havelogne tea ty maregne naho ty to. Rendreho soa ze mampalio arofo i Andriatompo. Ao nareo tsy hifampiomba amo haraty io, fa sata ty egne zao, tsy ombian-kinday soa. Ndra kitra aboake ty handra ze raty. O raha atao' ndaty agniegneo anio, le mahamegnatse ndra ty hirehak'aze. Fie ze ahimpa lamba, le ajehejehe ty zava. Fa ze mijehejehe aza zava. Izay mahavy ty hoeke ie. Mifohaza rehe, ihe miroro, mitsangana ho velogne fa hipasa ama'o ty Kristy. Manoa soa vata'e nareo amy ty lia ty havelo'areo. Ko misare minegne, fa mimarena soa. Rombaho ty fotoan'andro omen'Andrianagnahare hanoan-kasoa, fa raty ty havelon-kenane toy. Ko misare minegne fa rendreho soa ze zoton'arofon'Andrianagnahare. Ko mihamamon-toake fa raha mahatrotro zane, fa miampoa ty Fagnahy Masigny. Manoa vola miray ty salamo, ty hira naho ty bekobeko masigne, kaikaiho naho kairio amy ty fo'areo vata'e ty Andriatompo. Andriagno lomognandro ty Andrianagnahare Rae, amy ze kila raha, amy ty tahina i Jesoa Kristy Andriatompontikagne. Lilin-kavelo ty mpivaly kristiana. Matahotsy Kristy any nareo naho le sambe miambena amy ty ila'areo. Ao nareo roakemba, miambane amy ty roandria'areo manahake ty ambane'areo miandriatompo, fa toe ty lahilahy anio ty bey ty roakemba. Manahake ty mahabey ty fiangonagn'i Kristy, toe mpandrombake ty fiangonagne fagnova. Ara manahake ty ambanea ty fiangonagna amy Kristy ka ty tavoke hiambanea ty roakemba amy ty roandria amy ze kila raha. Ao nareo lahilahy, teao ty tagnanjomba'areo, manahake ty nitahy Kristy ty fiangonagne naho le nahafoe arofo ho aze. Hoe izay anio ty zoto'e hagnamasinagne ty fiangonagne tamy ty nandiova aze tamy ty rano fampandroagne masigne naho ty saontsy. Naina i Kristy anio haboak' ama'e milinolino, fanjaka tsy misy leodeotse naho mangengegne, tsy misy fitsikoa, fa tea'e ho masigne naho tsy manam-pagninjeagne ty fiangona. Hoe izay ka anio ty soa itea ty lahilahy ty roakemba, ampanahafe'e ty vata'e fa ze tea ty roakemba aza tea ty vata'e. Mbe lia anio ho nisy ndaty ho nalaim-bintagne ty vata'e, fa ty atao aze aza velomegny, sonisoniegny mira amy ty atao i Kristy ty fiangona. Ato hoe tsy fagnova i Kristy vitikagneo. Ara le hienga ty rae naho ty rene'e ty lahilahy, naho le hamonje ty valy, naho le ho nofotse raike avao iareo niroroe, fa toe tsaray ty soratse masigne zay. Raha bey tsy taka-betsevetse zao, ara ty miomba i Kristy naho ty fiangonagne ty ambarako eto toy. Aie zao, le sambe mahaia ty roakemba nareo lahilahy, le ampanahafo ty vata'areo, le hoe izay ka nareo roakemba, miasia ty roandria'areo. Toko fahaenegne. Lian-kavelo ty mpianake kristiana. Inareo anaka, matahora ray matahora reny, fa izay ty soa naho le hitahia i Andriatompo anareo. Miasia ray miasia rene hoe ty lily Mosesy. Le io ty voaloha'e mitovogne fampitamagne manao tihoeke, fa ho soa naho ho lava havelogno ambone tane toy rehe. Inareo ray naho reny, ko lako endak' fa toroa naho anaro amy ty fanoroagne boak' amy Andriatompo iareo. Lian-kavelo ty roandriagne naho ty ndevo'e kristiana. Inareo ndevo, magnoriha ze laha ty roandria'areo ambone tane toy, matahora aze naho le mitaha aze andio fo vata ko bey hevegny, manahake ty agnoriha'areo ty laha i Kristy. Tsy tenareo ambenagna avao anio, fa ndra ho filan-tsiriry aman'olombelogne zay, fa ho ho endevo i Kristy nareo, le mahimbagna te manao ty zoton'arofon'Andrianagnahare. Mitologna raha anjoto are nareo, ndra kitra'ey te mitake i Andriatompo fa tsy mitake olombelogno. Fanta'areo anio fa ze nanao soa sambe hanjo ty valesoa amy Andriatompo ao, ndra andevo re ndra tsy ndevo. Manao izay kay nareo roandriagna. Ko mikobike ty ndevo'areo naho le adono eroy hoeke he ty sarareraka. Fantaro'areo fa ndra inareo ndra iareo, sambe i Andriatompo an-dagnitsao, toe tsy miheve ondaty. Ty fiarovam-batagne hialiagna amy ty raty. Fara, mitognona mafy amy Andriatompo nareo, hanagna'areo ty hafatrara. Aombeo aby ze hene fialiagne omen'Andrianagnahare anareo, hahaia'areo miatreke ty fandripandrike naho ty hakalitaka atao i Andriambolisy. Tsy olombelogne anio ty hialiantikagna, fa ty mpandily, ty mpifehe naho ty mpanindritindry ty tane agobo tiegne toy, le ty fagnahy raty an-dagnitsagne izay. Araombeo naho anò an-tagnagne ze hene fialiagne omen'Andrianagnahare anareo, soa te naho tendreke ty vintan-draty, hahatoky naho hahatsangagne nareo naho fa mampiasa kila fialiagne iaby. Ara mitsangàna are, idiagno ty to, iakanjò ty havelogne maregne, le hanao ty fimaneagne tsey ty talily soa fampilongoagne. Lohotsie, le ko haligno ty fiantofagnan'Andrianagnahare, fa io ty fiarotratra mahavono ty afo mirehareha indesy ty faly atify Andriabolisy. Fara, raeso le satroho ty fandrombahan'Andrianagnahare, zonjò ty lefo ty Fagnahy Masigne, le ty saontsin'Andrianagnahare zay. Alelonike ty Fagnahy Masigne hanozagne kila raha fihalaliagna atao'areo, kila fangataha'areo amin'Andrianagnahare amy ze hene raha miboake. Miambena mafe ko miroro, mihalalia lomognandro hoe ty olo-masigne aby. Mihalalia ho ahy ka nareo, lonike ho am-bavako ty saontsy, soa te havaniako magnombara ty raha tsy taka-betsevetse ambara ty talily soa. Fa ho ahy anio iran'Andrianagnahare hinday ty talily soa toy gadrako henane toa. Alony ka niraho hahavany hitsey ty talily soa, toe hataoko. Veloma. Teako hahafantatsy ty doko naho ty raha ataoko ka nareo ry longo. Ao ty tisike rahalahiko ikokoako, mpiasa soa tsy mipotake Andriatompo, mbe ie ro hitalily anareo ty vaovaoko aby. Zay ty fototy le nagnirahako aze hitalily anareo ty akore sy akore ty do'ay te atoy naho le handrisike anareo re. Lonike ty Andrianagnahare Rae naho i Jesoa Kristy Andriantompo hampanintsinintsigne naho hampangatsakatsaka anareo ry longo, hagnobogne fitea naho fiantohagna aze am-piai'areo ao. Ezao, le lonike ho fitea tsy mete namogne ty homey i Andriatompontikagne Jesoa Kristy anareo. Veloma ry longo.